Andriamanitra hatrany isika amin'ny anomezana antsika tombonandro fahavelomana sy fahasalamana tahaka an'izao, ary fotoana mbola mba azahoana tafaraka eto indray mba hanome voninahitra ny anarany sy hanompo azy. Dia faly miaraba anareo rehetra indray koa amin'ny anaran'i Jesosy Tompo. Nanomboka amin'ny fotoana isika vavaka hisaotra ny Tompo sy hametraka ny zavatra rehetra eo am-pelantanany. Vavaka isika tompoko. Saotranao izay Tompo noho ny fitiavanao sy ny famindramponao. Mankalaza ny anaranao izay fa Andriamanitra tsara ianao, Andriamanitra be fitiavana, mamindra fo sy miantra ary maro-po sady be famindram-po. Ianao no Andriamanitra mahefa ny zavatra rehetra, Andriamanitra avo indrindra, Andriamanitra mandrakizay ary raiso ny fiderana sy fanomezam-boninahitra ny anaranao. Ankehitriny dia apetraka eo am-pelantananao indray fotoananay rehetra eto, aoka ny fananao masina hitady-dalana anay amin'ny zavatra rehetra izay atao amin'ny anaran'i Jesosy Tompo. Amen. Manao hira anankiray antsika, tsy hamela ahy ho irery ianao. Ecco di feli
mahafinaritra zany hira izany, mampahery. Amin'ny teny anglais izy no, never alone, no, never alone. He promised never to leave me, never to leave me alone. Tsy amela aho irery izy. Efa nampananteny izy fa tsy amela aho irery. Tsy amela aho irery na oviana izy. Mbola hivavaka isika mialohan'ny ihainoantsika ny soratra masina, dia misaora ny tompo mandrakariva noho ny amin'ny Baiboly mbola eto amintsika. Mino aho fa efa nanomboka namaky Baiboly ianao. Isaory an'Andriamanitra izany, ary apetrakintsika eo am-pelantanany koa ny fanazavana ny soratra masina mba hitondra fahasoavana eo amin'ny isam-batan'olona. Vavaka isika tompoko. Saotra anao izay tompo noho ny nanomezanao ny teninao. Tena mankasitraka hatrany fa mbola eo ny teninao. Sakafom-panao anay, ivelomanay, iainanay. Mankasitraka izay tompo satria solotenanao ety ambonin'ny tany ny teninao akanay lesona isan'andro eo amin'ny fiainanay. Manome voninahitra ny anaranao izay amin'izany. Dia ka io ny teny tondra fahasoavana ho an'ny tsiraray avy izay manatrika eto. Aoka ny fananao masina tompo no hitarika ny teny izay ambara, ary hanokatra ny saina sy ny fon'ny olona afantatra ny soratra masina. Amin'ny anaran'i Jesosy tompo. Amen. Andray ny Baibolitsika isika ao amin'ny filazantsarany Jaona toko 112. Jaona toko 112. Vakitsika amin'ny andininy voalohany ka hatrany amin'ny andininy lavalava ihany fa manana faharetana. Hatrany amin'ny andininy 4:40. Vakiko manontolo aloha, zany hoe tonga dia King James moa no amakiko azy fa rehefa avy eo voaraisitsika tsiraray avy ny andininy. Amin'ny anaran'i Jesosy tompo. Ary nisy lehilahy anankiray narary antsoina hoe Lazarosy avy amin'ny Betania, tanànan'ny Maria sy Marta rahavaviny. Io Maria io ilay nanositra ny tompo tamin'ny menaka manitra sy namaoka ny tongony tamin'ny volondohany, ary Lazarosy anadahany no narary. Noho izany ireo anabaviny dia naniraka nakany amin'i Jesosy, nanao hoe, tompo, indro ilay tianao dia marary. Rehefa nandray izany Jesosy dia hoy izy, izao aretina izao dia tsy ho amin'ny fahafatesana fa mba hanehoana ny voninahitr'Andriamanitra ka hankalazana ny zanak'Andriamanitra amin'izany. Ary Jesosy dia tiany Marta sy ny rahavaviny ary Lazarosy. Rehefa nandray izany Jesosy fa marary Lazarosy, dia mbola nitoetra 2 andro ihany teo amin'ny toerana izay nisy azy izy. Ary taorianan'izany dia hoy izy tamin'ireo mpianany, andeha isika ho an'ny Jodia indray. Ireo mpianany niteny taminy hoe, mpampianatra, ireo jiosy dia nitady hitorabato anao vao teo, ka andeha ho any indray va ianao?
Jesosy namaly hoe moa tsy 12 va ny ora amin'ny andro iray. Raha misy olona mandeha amin'ny andro dia tsy mba tafitohana izy, satria izy mahita ny fahazavan'izao tontolo izao. Fa raha ny olona kosa mandeha amin'ny alina dia ho tafitohana izy, satria tsy misy fahazavana eo aminy. Zany zavatra izany no nolazainy, ary taorianan'izany dia hoy izy tamin'izy ireo: Lazarosy sakaizantsika dia matory, fa andeha aho mba azahoako mamoa azy avy amin'ny torimaso. Tamin'izay ireo mpianatra dia niteny hoe: Tompo, raha matory izy dia ho tsara. Fa Jesosy nilaza ny amin'ny fahafatesany, kanefa izy ireo kosa dia nihevitra na niresaka momba ny fialan-tsasatra amin'ny torimaso. Tamin'izay Jesosy dia niteny tamin'izy ireo mazava hoe maty Lazarosy, ary faly aho noho ny aminareo, satria tsy teo aho mba hinonareo, na izany aza andeha isika andeha ho any aminy. Tamin'izay dia niteny Tomasy, ilay antsoina hoe Didimo, tamin'ireo mpianatra namany: andeha isika mba ho any ka hiara-maty aminy. Dia rehefa nandeha Jesosy dia hitany fa efa napetraka tao amin'ny fasana efatr'andro sahady Lazarosy. Betany dia akaiky any Jerosalema, tokony ho 15 stadio, ary Marta amin'ny Jiosy no tonga tao amin'ny Marta sy Maria mba ampionina azy ireo mikasika ny anadahany. Ary Marta rahavatany vao nandrefa tamin'i Jesosy dia nandeha ka nitsena azy, fa Maria kosa mbola nitoetra tao an-trano. Dia hoy Marta tamin'i Jesosy: Tompo, raha teto ianao dia tsy ho maty ny anadahako. Nefa fantatro fa na dia ankehitriny izao aza, na inona angatanao amin'Andriamanitra dia ho ataony aminao izany. Jesosy niteny tamin'ireo vehivavy hoe: hitsangana ny anadahinao. Hitsangana indray ny anadahinao. Hoy Marta taminy: fantatro ihany fa hitsangana indray izy amin'ny fitsanganana amin'ny maty amin'ny andro farany. Hoy Jesosy taminy: zaho no fananganana amin'ny maty sy fiainana. Izay mino aho, na dia maty aza dia ho velona indray, ary na iza velona ka mino aho dia tsy ho faty na oviana na oviana. Mino izany va ianao? Hoy ravehivavy taminy: eny Tompoko, mino aho fa ianao no Kristy, ilay zanak'Andriamanitra izay tokony ho tonga amin'izao tontolo izao. Ary rehefa niteny izany ravehivavy dia nandeha izy ka niantso any Maria rahavaviny mangingina, nanao hoe: tonga ny mpampianatra ka miantso anao izy. Rahavantany vao nandre izany Maria dia nitsangana faingana izy ka nankany amin'ny Jesosy. Ary Jesosy dia tsy mbola tonga tao an-tanàna, fa mbola teo amin'ny toerana izay niaonany tamin'ny Marta ihany, nitsenany amin'ny Marta ihany. Ireo Jiosy tamin'izay, izay niaraka tamin'ny Maria tao an-trano ka nampionina azy, rehefa nahitany Maria fa nitsangana haingana izy ka nandeha mivoaka, dia nanaraka azy ireo ka nanao hoe andeha akany amin'ny fasana izy mba hitomany ihany. Tamin'izay Maria rehefa tonga teo amin'izay nisy an' Jesosy ka nahita azy, dia niantoraka niankohaka teo an-tongony, sady niteny taminy hoe: Tompo, raha teto ianao
dia tsy maty ny anadahako. Tamin'izay Jesosy rehefa nahita azy nitomany ary ny jiosy nitomany any koa izay niaraka taminy, dia vonto ny fanahiny ary sahiran-kevitra izy. Ary hoy izy, aiza moa no nametrahanareo azy? Ireo niteny tamin'ny Tompo avy andeha izaho. Jesosy nitomany. Tamin'izay dia niteny ireo jiosy hoe, akory re indro ny alehibeny itiavany azy. Fa ny sasany tamin'ireo dia niteny hoe, moa tsy hain'ity lehilahy ity izay nampahiratra ny mason'ny jamba va no onanao izay tsy hahafaty any Lazarosy? Arak'izany Jesosy dia vonto indray tao anatiny ny fanahiny ka nakany amin'ny fasana izy. Ary zany fasana izany dia zohy, ary nisy vato napetraka teo. Hoy Jesosy, esory ny vato. Marta, lay anabaviny maty, dia niteny taminy hoe, Tompo amin'izao fotoana izao dia efa maimbo izy, satria efa efatr'andro zay no nahafaty azy. Hoy Jesosy tamin'ilay vehivavy, tsy efa nolazaiko taminao va? Fa raha mety mino ianao dia tokony hahita ny voninahitr'Andriamanitra. Tamin'izay dia nisoron'izy ireo ny vato avy teo amin'ny toerana izay nampandriana ny maty. Ary Jesosy dia nanandratra ny masony ka niteny hoe, ray ao, misaotra anao aho fa efa niaino ahy ianao. Ary fantatro fa miaino aho mandrakariva ianao, fa noho ny amin'ireto vahoaka izay mitsangana eto no itenanako izany, mba ahatonga an'izy ireo ino fa ianao no efa namiraka. Ary rehefa niteny izany Jesosy, dia niantso tamin'ny feo mahery ka nanao hoe, ry Lazarosy, mivoa. Ary ilay maty dia nivoaka, nifatotra ny tongony ary nisy fehipaty, ary ny tarehany koa dia nisy mosara nanodidinana azy. Hoy Jesosy tamin'izy ireo, vao izy ary avelao andeha. Tamin'izany dia maro tamin'ny jiosy izay niaraka tonga tamin'i Maria ary ka nahita ny zavatra izay nataon'i Jesosy no nino azy. Fa ny sasany tamin'izy ireo kosa dia nizotra tamin'ny lalany hankany amin'ny fariseo ary nanambara tamin'izy ireo izay efa nataon'i Jesosy. Tantara tena nisy. Ary zay no mahafinaritra ny mamaky baiboly. Dia mbola mampirisika anao foana mihitsy. Tsy ampanangatana fa iza zao nefa mba namaky baiboly. Dia araka nlazaiko taminao hoe, raha ohatra mbola somary manahirana anao ny manesy azy hatrany amin'ny voalohany, dia vakio ny filazantsara aty amin'ny boky Matio, Marka, Lioka, Jaona. Fa asoanao zany. Tantara marina no voasoratra ato amin'ny filazantsara. Ary ny mpanoratra ity dia mazava ho azy fa Jaona, ilay mpianatry Jesosy Tompo. Anisan'ny mpianatry Jesosy Tompo. Jaona dia mpanarato ny raharahany, ary nanana rahalahy izy ndray nantsony Jesosy Tompo anaraka azy Jaona sy Jakoba. Izy ireo le nomena anarana hoe zanabaratra, satria nanana toetra somary nikatrevatra ihany ka mependroana. Fa arakaraky ny arahany tamin'i Jesosy dia niova teny tsy kelikely ny toetrany. Ary farany dia tonga apôstôly ny fitiavana izy. Ianao koa arakaraky ny amakinao baiboly, arakaraky ny ivavahanao, arakaraky ny anarahanao an' Jesosy, na inona na inona toetranao, dia
iova tsy kelikely zany. Ao amin'ny baiboly eny dia misy soratra zay miara-dia amin'ny endry dia ho endry. Rehefa miara-dia amin'ny tompo ianao iova ny fiainanao manontolo. Jaona ary no nanoratra anyity tantara ity, ary izy rery ihany no nanoratra n'io tantarany Lazarosy io, satria izy moa dia tena teo akaikiny Jesosy tompo, ary tena azo lazaina hoe niondana teo antrahatra ny Jesosy tamin'ny fotoana sarotra teo amin'ny fiainany. Dia raisitsika indray ary ny baibolitsika, dia araky nefa torohevitra foana, dia sokafy eo amin'io Jaona toko fa 1:20 io manomboka amin'ny andininy 7:20 raisitsika tsiraray avy ny andininy. Azafady, andininy 7:30. Azafady indrindra, azafady tompoko. Hoy aho hoe raisitsika hatrany amin'ny voalohany zany ny soratra masina. Tonga dia jerentsika hatrary amin'ny toko 2:20 amin'ny Jaona andininy voalohany. Now a certain man was sick named Lazarus of Bethany. Nisy lehilahy anankiray izay narary natsoina hoe Lazarosy avy any Betania, the town of Mary and her sister Martha. Tanànany Maria sy Marta anabaviny. Andininy faharoa. It was that Mary which anointed the Lord with ointment and wiped her feet with her hair, whose brother Lazarus was sick. Io izy ilay Maria izay nanositra ny tompo tamin'ny menaka manitra sy namoaka ny tongony tamin'ireo volondohany, ka Lazarosy anatany no narary. Raha nanaraka tsara ny fantaratsika ianao dia efa hitatsika ny mikasika an'io Maria io. Tsy iza fa ilay vehivavy mpanota tao an-tanàna izay tantarain'ny Lioka dokotera any amin'ny Lioka toko 7. Nanana fitondrantena ratsy, mpanota mihitsy no nahalalana azy. Fa tamin'ny Jesosy nasain'ny Simona Fariseo mba hiara-misakafo aminy tao an-trano dia avy io vehivavy mpanota io dia mitondra tavoara misy menaka manitra, dia nakeo ivoan'i Jesosy tompo raha mbola mikorana ny olona tao an-trano, dia nitomany teo amin'ny tongotry Jesosy izy, nakotsa ny tongotry Jesosy tamin'ny ranomasiny dia namoaka izany tamin'ny volondohany, ary tsy nitsahatra nanoroka ny tongotry Jesosy, ary taorinan'izany dia nosorany diloilo ny tongotry Jesosy. Lioka no mitantaran'izay, voatantara any amin'ny toeran-kafa ihany koa ao amin'ny filazantsara izay. Fa i Jaona kosa no mipresize na maritra tsara mihitsy hoe io Maria io izy lay nanositra ny tongotry Jesosy tamin'ny menaka manitra, lay nitomany izy teo tongotry Jesosy ka nanositra ny namoaka ny tongotry Jesosy tamin'ny volondohany ary nanositra menaka manitra azy. Dia efa hitatsika fa tena namela heloka ny io vehivavy io Jesosy tompo. Dia nanomboka nanaraka an' Jesosy raha vehivavy io tamin'ny lalana rehetra izay nalehan'i Jesosy tompo, ary rehefa mba nandray an' Jesosy tao tokantranony izy Marta rahavaviny, dia Marta irakirana tamin'ny fikarakarana sakafo, fa Maria kosa mipetraka teo tongotry Jesosy ny aino ny fampianarany. Dia eto dia hitatsika fa mahafinaritra ny fiarahan'ireo telo menada, Marta sy Maria, ary atsidika eto koa ny fisian'ilay anadahantry zareo antsoina hoe Lazarosy. Terenao fa
raha misy olona manaraka an' Jesosy amin'ny tokatrano anankiray dia mahatona ny ao an-tokantranony zany rehefa tena miova fo izy. Dia hitanao fa nandray an' Jesosy izy ny rahavavy tamin'ny fotoan'andro any amin'ny Luka 10 no misy an'izay. Ary eto indray dia miaraka tonga sakaizan'i Jesosy tompo na i Marta na Maria rahavaviny na i Lazarosy. Ary voalaza fa tamin'ny izao fotoana izao dia marary Lazarosy. Dia eo amin'ny 13, therefore his sisters sent unto him. Noho izany ireo anabaviny Lazarosy zany, dia naniraka ho any amin'i Jesosy tompo, nanao hoe saying, Lord, behold, he whom thou lovest is sick. Indro tompo, ilay tianao dia marary. Misy zavatra azontsika sotomina eto. Izy telo menadary eo zany dia nanomboka nanaraka an' Jesosy tompo, nandray an' Jesosy tao an-tokantranony, ary dia tonga nifankazatra tamin'i Jesosy tompo. Ary lasa mpanaradia an' Jesosy izy zany ny tena marina. Fa ny lesona voalohany eto tsy hoe rehefa manaraka an' Jesosy akory dia zavatra mahafinaritra foana no mitranga eo amin'ny fiainana, na hoe lalana feno voninkazo. Fa eto amin'ity soratra masina ity dia hitantsika fa nisy zavatsarotra tojo anisy telo menadahy ireo. Zavatsarotra dia ny narariany Lazarosy. Dia hitanao amin'izany ianao io koa rehefa manaraka an' Jesosy tompo, mety ho faly ianao any am-piandohana, ravoravo ianao, mahafinaritra manana ny tompo, mahafinaritra manaraka an' Jesosy, mahafinaritra mamaky baiboly, mahafinaritra ny mivavaka. Fa ety an-dalana dia mety misy zavatsarotra ho lalovana. Ary ireny dia nataon'Andriamanitra mba hanefena antsika. Tadidinao moa izy telo lahy Sadraka, Mesaka, Abednego, rehefa tsy nety ny ankohaka teo amin'ny sary olona volamena natsangan'i Nebokadnezara mpanjaka, any amin'ny testamenta taloha no ahitanao an'izany, dia tezitra Nebokadnezara mpanjaka ka natsipy tany amin'ny laforo misy afo mirehatra izy telo lahy. Tadidinao koa Daniel, izay rehefa nasantratry ny mpanjaka mba ho mpiara-miasa amin'ny akaiky dia nialina ny manodidina, nialina ireo mpiara-miasa azy tamin'ny akaiky, ary dia nanao hevim-petsy tamin'ny mpanjaka hoe manao fahalalana ary mpanjaka, fa atao anatin'ny 30 taona, atao 30 andro, atao anatin'ny 30 andro raha misy manao fankatahana na amin'Andriamanitra na amin'ny olona afa-tsy aminao irery ihany, dia ho atsipy any an-davaky ny lioana. Kanjo mitetika ny hanono ny Daniel ireo. Fa maninona nge misy olona ratsy saina ohatran'izany? Tsy zara raha ve mba misy an'i Daniel mpanolo-tsaina endry teo akaiky ny mpanjaka, ary ireo mpiara-dalana aminy dia afaka miara-miasa tsara amin'ny Daniel. Fa maninona misy olona ratsy saina ohatran'izany? Satria zany ny olombelona rehefa ampiasain'ilay ratsy. Kanefa dia tena votoko Daniel ary nandalo fahoriana fa natsipy tany an-davaky ny leoana. Ka ianao rehefa manaraka an'Andriamanitra manapoizy, mety misy ny fanenjehana, mety misy ny fanevatevana, na ny ampianarana izany, na ny ampiasana izany, na eny an-tsaha miara-miasa amin'ny namana, mety misy fanesoana, mety misy zavatra sarotra, fa mivonona mandrakariva fa manome fandresena ny tompo. Eto ary ny zavatra sarotra no lalovany telo menadahy dia ny aretiny Lazarosy. Fa rehefa narary Lazarosy, satria izy ireo efa nafantatra an' Jesosy, ny zavatra nataony dia naniraka
olona nakany am' Jesosy izy manao hoe tompoko indro marary ilay tianao. Zao mantsy rehefa misy olona tia am' Jesosy de tiany Jesosy koa izy. Zao no voasoratra any am' baiboly, tiako izay tia ary zay fatra-pitady de ahita de nisoritany izy mirahavavy tsara mihitsy hoe marary ilay tianao, marary ilay tianao. Mba anetsika an' Jesosy fa misy namany marary, misy sakaizany akaiky marary. De zao no voasoratra eo amin'ny 14. Jesosy mantsy de tsy tafaraka tamin'izy ireo tamin'izany fotoana izany, fa olona ny rahany tany, izy mirahavavy nikarakara ny ana-tany, fa olona ny rany nakany am' Jesosy. Eo amin'ny 14 de hoy ny voasoratra hoe when Jesus heard that, rehefa nandre an'izany Jesosy nandre hoe marary ilay tianao, de hoy Jesosy, this sickness is not unto death. Zao aretinay zao izy de tsy ho amin'ny fahafatesana, but for the glory of God, fa ho voninahitr'Andriamanitra, that the Son of God might be glorified thereby. Mba hanomezana voninahitra amin'ny alalan'izany ny zanak'Andriamanitra. Jesosy mihitsy no miteny eto hoe ho fampisehoana ny voninahitr'Andriamanitra ozy zao aretina izao fa tsy ho fahafatesana, mba hanomezam-boninahitra ny zanak'Andriamanitra. Jesosy mihitsy no miteny momba ny tenany, hanomezana voninahitra an'izy, hanomezana voninahitra an' Jesosy ilay zanak'Andriamanitra. De eo amin'ny 15, now Jesus loved Martha and her sister and Lazarus. Jesosy de tia Marta sy ny rahavaviny ary Lazarosy. Nahoana moa Jesosy no tia azy ireo? Taditinao fa rehefa nandray an' Jesosy tompo tao an-tranony Marta sy Maria, tena mba nanotrona mihitsy Marta. Zay mba fantany fa andraisana an' Jesosy de karakara sakafo tany an-dakozia izy. De ny sakafo tsara mihitsy mba nomany ho an' Jesosy tompo. Tena nataony tamin'ny fony manontolo zany. Fa tadidinao fa isaky miditra ao an-trano izy de mahita ny Maria eo akaikin'ny Jesosy miaino ny teniny. Isaky miditra ao an-trano izy asa misy fitaovana mba mbola ilaina ny an-trano, ampiasaina ny an-dakozia. De isaky ny mandalo izy de io Maria fa miaino an' Jesosy tompo. De zay nampatonga Marta ilaza hoe tompo tsy mampaninona anao va ozy ny amelan'ny rahavaviko hanompo rery, asevo mba manampy ahy izy ozy. Zany hoe Marta de nanompo an' Jesosy, nanao zay mba azony natao, andraisana an' Jesosy tao tokantrano ary nikarakara zay mba ahafaly an' Jesosy. Noho zany hoy Jesosy hoe tiako izay tia ny Marta Jesosy tompo, tia Maria koa nefa izy, satria Maria de tonga teo aminy niaino ny fampianarana. Ianao koa ange, raha ny taletanao ampiasainao an'Andriamanitra, raha ny taletanao mba ampiasainao mba ho voninahitr'Andriamanitra, ka anehoanao fitiavana an' Jesosy zany, de ho tiany Jesosy koa ianao. Ary voalaza manao hoe Lazarosy koa de tiany Jesosy. 15. When he had heard therefore that he was sick, he about 2 days still in the same place where he was. Ary rehefa nandre zany Jesosy tompo fa marary Lazarosy de mbola nitoetra 2 andro ihany teo amin'ilay toerana izay nisy azy izy. Then after that saith he to his disciples, let us go unto Judea again. Ary taorinan'izany ho ny 17 de niteny tamindreo mpianana izy hoe andeha isika iverina any Jodia indray. Izy mirahavavy dia sahirana nikarakara'ny Lazarosy ana-tany. Ataoko fa efa mba nikarakara olona marary ianao, azoko atsaina mihitsy zany hoe karakara izy mirahavavy,
fa niombo ny aretina. Efa mba nalefa ny fitenenana nankany amin'i Jesosy Tompo. Hoe marary ene ilay tianao fa ohatran'ny tsy hita Jesosy. Maria dia nikarakara, nanao izay azony natao. Marta dia nikarakara, nanao izay azony natao. Dia mba mena sakafo tsy dia mahatelina intsony. Eo ampandriana, angamba toanana, vao mahasotro rano, ary mereraka, dia mereraka. Zary Jesosy. Misy hira zay manao hoe, izay ianao Jesosy eo. Izay ianao. Mereraka Lazarosy. Tsy mbola tonga ihany Jesosy. Metrotraka. Omena rano, efa tsy mahasotro rano intsony. Avadibadika, eo amin'ny fandriana arariana. Taorinan'izany dia nanomboka tsokana. Nanomboka ny alaina tsikelikely. Ary farany, dia namoaka ny fofona ny farany izy. Maty Lazarosy. Lay tiany Jesosy. Maty Lazarosy. Lay mba anadahany izy miravavy. Maty Lazarosy. Nefa tsy teo akory Jesosy na dia efa nantsona azy. Zavatra mavesatra izany. Zay nanaovako anao hoe mety mandalo zavatsarotra ny olona manaraka an'Andriamanitra. Fa zao azakivy, azaketraka. Rehefa efa niteny tamin'i Jesosy ianao, tahaka ny tenenany Marta sy Maria tamin'i Jesosy hoe mba lazao kely Jesosy fa marary ilay tiny. Rehefa niteny tamin'i Jesosy ianao, dia mahalala ny hevitra heverana anao izy. Zany nge voasoratra anay Baiboly. Zaho izy dia mahalala ny hevitra zay heverako anareo. Hevitra hatonga fiadanana fatsiloza, anome anareo farany misy fanantenana. Misy ve eto manatrika amin'izao fotoana izao zanak'Andriamanitra, manaraka an'Andriamanitra, mandalo ato sarotra. Ny zavatra ataovy ila zao Jesosy. Vesaketana avy amin'ny fonao, ila zao Jesosy. Manany ho avy va ianao, ila zao Jesosy. Matahotra ny ho faty va ianao, ila zao Jesosy. Rahala tokanantany, anadà tokanantany, ila zao Jesosinao. Fa mahalala ny fotoanany Jesosy. Dia io izy io fa mbola mijanona. Dia izy miravavy moa dia tsy maintsy nanatanteraka ny fandevenana. Jesosy kosa sa mieritreritra zavatra hafa fa mahafantatra ny zavatra ataony Andriamanitra. Endreny Andriamanitra. Tena hitoeran'ny fahendrenany Andriamanitra. Ary izay indraindray tsy takatry tsika zanak'olombelona. Ka indraindray tsika dia mametra-panontaniana. Indraindray tsika mety ho tafalatsaka amin'ny fanomezan-tsiny mihitsy aza fa zao aza manome-tsiny an'Andriamanitra. Taditinao i Lazarosy anankiray, lay niarabelona tamin'ilay mpanan-karena, any amin'ny Luka 4:20 no misy an'izay. Le nahatra ka napetraka teo ambavadin'ilay mpanan-karena, dia satrony ozy ihinana zay mba latsaka avy amin'ny latabat'ilay mpanan-karena. Mahatra fadiranovana ne Zakaiosy, Lazarosy. Mahatra fadiranovana, mpangataka. Fa sanatry tamin'ny zay mba ametsiny an'Andriamanitra hoe nahoan'Andriamanitra no misy ny mpanan-karena ary misy ny mahatra tahaka ako. Satria ny anarana hoe Lazarosy dia midika hoe Andriamanitra no itokiko. Ka aoka tsy ho tafalatsaka amin'ny fanomezan-tsiny fa miandrasa foana an'Andriamanitra satria mpandahatra endry ary endry Andriamanitra. Eto dia matsiaro kely n'ilay lay antitra izay mpiara-mivavaka. Fa lay antitra izy, tany saingy-tany ny toerany. Izy rehefa mivavaka tsy mba mikipy izy. Ary izy rehefa mivavaka dia miresaka ohatran'ny zasy ianao miresaka zao. Tsy misy hoe fombafomba mihitsy.
de ozy izy rehefa miresaka amin'i Jesosy. Jesosy io orikendry ianao no iresako. Ha! Lalany zany e! Orikendry ianao no iresako izy. Tiako, tonga eto anatrehanao. De rehefa tsika ato amin'ny soratra masina. Andininy fahavalo. His disciples say unto him, Master, the Jews of late sought to stone thee, and goest thou thither again. Ireo mpianatra niteny tamin'i Jesosy hoe tompo, mpampianatra ô, ireo jiosy mitady hitorabato anao voainkana teo, de mbola akandray va ianao? Efa nalevina zany Lazarosy. Tsy monomonina akory izy ny rahavavy nanano mihetsiny, fa nanaiky ny fitondran'Andriamanitra. Zay zany no fahendrena hitan'Andriamanitra fa atao, de nalevina Lazarosy. Onjoonjony izy ny rahavavy sisa. Jesosy am'izany mbola tany amin'le toerana misy azy, mety nitory teny izy tany, mety nampianatra izy tany, mety nanasitrana izy tany, de tao ariny izy vao niteny tamin'reto mpianatra ireto hoe andehantsika ozy hiverina any Jodia indray. De taitra ihany ny mpianatra hoe vao teo ozy ny jiosy no mitady hitorabato anao. Mitady hitorabato ozy. Jesosy zany no tediavin'olona hotoram-bato. Nefa inona no nataony ozy ianao? Izy ngreka nampianatra, nitory teny, nilaza momba ny fanjakan'Andriamanitra, nefa de torabato no asetrin'ny olona azy. Zay le lazaiko anao hoe manapoiza eo amin'ny fiainana, fa tsy lalana mahafinaritra feno rozy akory, lalany fanarahana an'Andriamanitra. Mety mandalo fanenjehana ianao, mety mandalo fanakorana ianao, mety mandalo fanaovan'ny olona tsinitsinina mihitsy azy. Fa ekeo ihany fa misy satroboninahitra omen'Andriamanitra anao ao aoriana. Vao teo ozy ny jiosy mitady hitorabato anao, Jesosy tompo zany, nefa de akandray va ianao? De misy fanazavana kely nataon'i Jesosy moa eo, tsy de andalovantsika fotsiny fa tsy de ho adiadiana akory. Moa Jesosy hoe tsy 12 va ozy ny ora ao amin'ny ray andro, raha misy mandeha amin'ny andro de tsy ho tafitohana izy satria mahita ny fahazavan'izao tontolo zao. Raha mandeha amin'ny maizina, raha mandeha amin'ny mazava isika, tsy mba ho tafitohana mihitsy. Raha miaraka amin'ny Jesosy isika, tsy mba ho tafitohana mihitsy. Fa raha ohatra kosa ozy mandeha amin'ny maizina ny olona, mandeha amin'ny alina, de ho tafitohana izy satria tsy mba mahita mazava. Andininy fa 1:10. Zany zavatra izany no nolazainy, ary taorinan'izany de hoy izy tamin'izy ireo hoe matory Lazarosy sakaizantsika ka andeha aho ka amo azy avy amin'ny torimasony. Andininy fa 12. Tamin'izay de hoy ny mpianatra hoe tompo, raha matory izy de tsara ihany. Kanefa Jesosy hoy ny andininy fa 13 de niresaka momba ny fahafatesany, fa izy ireo kosa ny mpianatra kosa de nihevitra sy niresaka ny momba ny torimaso amin'ny fialan-tsasatra. Andininy fa 14. Tamin'izay Jesosy de niteny mazava tamin'izy ireo hoe maty Lazarosy. Lazarosy de efa fantatra teo amin'ny mpianatra. Hoy izy Jesosy hoe sakaizantsika. Maty ozy Lazarosy. Jerenao fa tsara foana rehefa miova fo ianao de miaraka amin'ny olona miova fo. Rehefa manomboka mivavaky ianao dia afozo ny namandratsy rehefa tsy mety ho voataona amin'ny fanarahana an'Andriamanitra izy aoka tsy ianao ny voataonany, fa mijoroa amin'ny fanarahana an'Andriamanitra. Zao ny voasoratra hoe anaka raha taon'ny mpanota ianao aza manaiky. De lasa naman'ireo mpianatra zany Lazarosy, ary zay no nampatonga an' Jesosy hoe matory Lazarosy sakaizantsika ozy.
azaiko no mbola nanazavany Jesosy taminy mazava tsara hoe maty Lazarosy. 15 ary faly aho izy. Misy zavatra oatra amin'ny fanonoatra fahafatesana ve dia ilazany Jesosy hoe faly aho noho ny aminareo izy, fa satria tsy teo ahako. And I am glad for your sakes that I was not there. Zany hoe tsy tany amin'le toerana zany, fa Jesosy dia niaraka tamindreo mpianatra ireo mihitsy, niaraka nitoriteny, niaraka nandeha nanao fampianarana. Dia mahafaly aho Jesosy tsy nanatrika tany amin'le narariana sy nahafatesany Lazarosy ahako. To the intent you may believe, mba ahazahonareo mino. Nevertheless, let us go unto him. Nefa nahoana andehitsika ho any aminy. Then said Thomas, tam'izay dia niteny Thomas, which is called Didymus, zay antsoina hoe Didymo, unto his fellow disciples, niteny tamin'ireo mpianatra namany, let us also go that we may die with him. Andeko sika akany mba hiara-maty aminy. Niteny Thomas olazaina amin'io rehefa iverina any Jody Jesosy voaingana teo ny jiosy nitady hitorabato azy ary raha mbola iverina any Jesosy azo antoka fa ho toram-bato ary ho faty. Ary nafanafo Thomas, ilay antsoina hoe Didymo, kambana mantsy izy io, fa ny rahalahiny tsy voalaza hoe aiza na aiza ny rahalahiny, fa Thomas ihany no natsoina ho mpianatry Jesosy tompo. Dia izy nilaza hoe andehako tsika ho izy hiara-maty aminy. Zany hoe rehefa toram-bato any Jesosy ka ho faty andehako tsika mba ho faty any hiara-maty aminy. Zay le hafanampo zay. Rehefa tena tia ny Baiboly ianao, tia any Jesosy ianao, fa afaka mandrakarivo ianao, dia manana fahasahina ao anatinao ao. Tsy manana tahotra intsony, miala ny tahotra, ka na inona atrianao manana fahasahina ianao. 17. Then when Jesus came, he found that he had lain in the grave 4 days already. Ary rehefa tonga Jesosy, dia hitany fa efa napetraka tany am-pasana efatrandro zay Lazarosy. Now Bethany was nigh unto Jerusalem, about 15 furlongs off. Bethany dia akaikin'ny Jerusalema, tokony ho 5 stadio izy. 5 stadio zany tokony hoe 3 kilometatra. Avy any Jerusalema makany Betania dia mielanelana eo amin'ny 3 kilometatra eo. 17. And many of the Jews came to Martha and Mary to comfort them concerning their brother. Ary Martha amin'ny jiosy izy olona betsaka zany no tonga tao amin'ny Martha sy Maria nampionina azy. Zareo dia tahaka antsika malagasy ihany, izay nandray ny fomba tatsinanana rehefa misy maty ao amin'ny tokantrano anankiray, na dia efa voalevina aza ny maty dia misy ny fifamangina, fifampiononana. Dia maro tamin'ny jiosy zany no tao amin'ny Martha sy Maria mba nampionina azy, satria fantatry ny olona tao tanàna loatra izy telo menaday ireo. Fantatry ny olona tao tanàna loatra ny nampanotany Maria. Fantatry ny olona tao tanàna koa fa nanomboka nanaraka an Jesosy tompo izy, nanaraka an Jesosy tompo koa Martha rahavaviny, nanaraka an Jesosy tompo koa Lazarosy, ka tonga sakaizan Jesosy tompo izy ireo. Dia maro tamin'ny jiosy no naneho fanajana amin'ny maha-piaramonina dia nampionina azy tao an-trano. 20. Martha raha vatany vonandre fa tamin'ny Lazarosy, tamin'ny Jesosy. Martha raha vatany vonandre fa tamin'ny Jesosy dia nandeha ka nitsena azy, fa Maria kosa mbola mitoetra tao an-trano. Martha zany no nandre voalohany hoe tamy any Jesosy, dia lasa izy nitsakany, dia nandeha nakany amin'ny toerana izay nisy an'i Jesosy. Somary sokona kely amin'ny Maria izy tamin'ity. Maria tsy nahafantatra, dia mbola mitoetra tao miaraka amin'ny olona izay mampionina azy ao,
satria moa ohatran'ny fomba antsika malagasy ihany e, misy mipetraka mba ampiononina, misy mitsangana mba mampionina, de mitoetra tao a i Maria, fa Marta kosa no nandeha nitsehanan'i Jesosy. Ary eo amin'ny 19:20 tam'izay Marta de tonga teo amin'i Jesosy ka niteny taminy hoe Tompo ao, raha teto ianao, Lord, if thou hadst been here, my brother had not died. Tompo, raha teto ianao de tsy maty ny anadahako. Zany mihitsy ny zavatra atao anatin'ny foana. Ohatra ny tehiteny hoe naninona angelinao ny tsy tonga e, nefa ny lay tianao no marary ary nampitondra fitenenana tany aminao zahay, fa raha mba teto ianao, raha tonga ara-potoana ianao de tsy maty ny anadahako. Ary misy teny anankiray eto 2:20, but I know that even now whatsoever thou wilt ask of God, God will give it thee. Raha teto ianao izy de tsy maty ny anadahako. Kanefa fantatro fa na de ankehitriny zao azy, de nio kely zany tenin'ny Marta zany, na de ankehitriny zao azy, na inona angatahanao Jesosy Tompo amin'Andriamanitra de ataony aminao zany. Ohatran'ny hoe misy finoana ao amin'ny Marta. Ary raha mandinika an'izany teny zany le hoe na inona angatahanao ohatran'ny tehiteny mihitsy hoe tsy mbola tary ianao Jesosy fa na de ankehitriny zao ary ka efa maty ny anadahako na inona angatahanao amin'Andriamanitra dia ho ataony aminao zany. Inona tokoa ny navalin'i Jesosy ozy ianao amin'ny 19:20. Jesus saith unto her, thy brother shall rise again. Ny anadahanao izy de hitsangana indray. Fa misy zavatra hafahafa eto. Raha tokony tonga de ioraka Marta ka ho faly amin'izany valy tenin'i Jesosy zany hoe hitsangana indray ny anadahanao. De jereo ny 2:20. Hoy Marta taminy, fantatro ihany izy fa hitsangana indray izy amin'ny fitsanganana amin'ny maty amin'ny andro farany. Le finoana ohatran'ny hoe nredareda teo, ohatran'ny tapohana rano mangatsika indray tamin'ny alalan'ny fitenenany hoe eny fantatro ihany fa hitsangana izy amin'ny fitsanganana amin'ny maty amin'ny andro farany. Zao rehefa manana finoana ianao ho fanasitranana de tazomy mihitsy zany finoana zany, aza toerina, aza ferana ny zavatra mety ho vitan'Andriamanitra. Rehefa manana finoana ianao fa ho afa-panadinana, tazomy mihitsy zany finoanao zany. Rehefa manana finoana ianao fa hahita asa, tazomy zany finoanao zany, ary oka tsy loka ny vavanao mihitsy teny manohatra n'iny finoana iny. Eto nanam-pinoana Marta, tena nolazainy mihitsy, fantatro izy fa na de ankehitriny zao azy, na inona angatahanao amin'Andriamanitra de ho ataony aminao zany. Kanjo ny vavan'ny Marta ihany rehefa niteny Jesosy hoe hitsangana ny anadahanao no nanoeran'le finoany teo aloha teo, ka hozy izy hoe fantatro izy fa hitsangana ihany izy amin'ny andro farany amin'ny fitsanganana amin'ny maty. Misy fanambarana nataon'i Jesosy eto manao hoe zaho Jesosy ny fananganana amin'ny maty sy fiainana, izay mino na de maty azy de ho velona indray, ary zay rehetra velona ka mino tsy ho faty mandrakizay. Mino zany va ianao? Fa somary hafa kely foana ny valim-panontaniany Marta. Zao ndray nilazainy eo amin'ny 2:20. Eny Tompoko ozy, mino fa ianao no Kristy, zanak'Andriamanitra, zay ho tonga eto amin'izao tontolo zao.
Zao izy Jesosy ny fananganana ny maty. Ohatra ny tehiteny izy hoe zao na de maty ary Lazarosy za ny fananganana ny maty aiko atao ny manangana ny Lazarosy amin'ny maty. Za ny fananganana ny maty sy fiainana ozy zay mino na de maty aza de ho velona indray. Ary zay rehetra velona ka mino tsy ho faty mandrakizay. Mino zany va ianao. Eny tompoko ozy. Mino fa ianao ny Kristy zanak'Andriamanitra izay tokony ho tonga amin'izao tontolo izao. Andiny fahavalombiroapolo. Efa laza zany Martha. And when she had so said, she went her way and called Mary her sister secretly. Dia nandeha izy ka niantso any Maria rahavaviny mangingina. Dia nilaza tamin'ny Maria izy hoe, the master is come and calleth for thee. Tonga ny mpampianatra ozy ka miantso anao. Taiza moa ny toerana nisy Maria? Martha le nandeha niona tamin'i Jesosy tsy tao an-tanàna akory, fa mbola tany ivelan'ny tanàna tany, satria mbola tavela kely tany Jesosy, na de efa eo am-pandehanana makany amin'ny trano zareo aza. Fa i Maria kosa nitoetra tao an-trano, ary nisy olona nampionina azy tao, nampahery azy tao, misy olona mipetraka miaraka aminy, ary mety misy olona mitsangana ihany koa mampionina azy. Misy zavatra kely ohatran'ny mba mahalasa mieritreritra ahy eto. Any an-trano zany Maria, te ohatrantsika fombatsika malagasy, misy ny hoe mipetraka vangina, ary misy kosa mitsangana mamangy. Dia azo katsaina fa mety misy olona mipetraka miaraka amin'ny Maria eo, dia misy olona tonga kosa mba mamangy. Akory avy ianareo tompoko ndreto ety an'izay tompoko. Mamangy amin'ny fahoriana tompoko. Saotra tompoko. Vangina zany Maria sy ny olona mba miara mipetraka aminy, dia misy mitsangana mamangy. Kanjo indro Marta pitsipitsika taminy, tonga ao ny mpampianatra ozy ka miantso anao. Tonga dia voalaza eo amin'ny andinin'ny fahasivy amby roapolo. As soon as she heard that, she rose quickly and came unto him. Raha vatany voareny Maria ilay bitsika nataony Marta hoe tonga ao ny mpampianatra ka miantso anao, tonga dia nitsangana izy. Eo zany mbola vangina ry zareo eo amin'le toerana. Le mpamangy mbola variana ihany koa mamangy, mitondra fitenenana. Fa raha vao vatany voareny Maria hoe Jesosy no miantso azy, tonga dia nitsangana izy. Angamba tapaka teo ny kabarin'ny mpamangy, zentana ihany koa ny olona vangina, fa inona ity tsangana tapaka dia lasa mivoaka ny trano. Andininy fahatelopolo. Now Jesus was not yet come into the town, but was in that place where Martha met him. Jesosy dia mbola tsy tonga tao an-tanàna, fa mbola teo amin'le toerana izay efa nitsenany Martha azy. The Jews then which were with her in the house, andininy faraiky amin'ny telopolo, ny Jiosy tamin'izay fotoana izay niaraka tamin'ny tao an-trano ka nampionina azy, rehefa nahitany Maria fa nitsangana aingana Maria ka nivoaka ny trano, dia lasa nanaraka azy ireo koa nanaraka azy koa ny Jiosy fa hoy ireo hoe lasa nakany amin'ny fasana hitomany any izy. Aloha kely antsara eny zany toejava nisy zany saina zany, petraka ny olona mba ho vangina, mitsangana ny mpamangy mitondra kabary, fa rehefa niteny Marta mipitsipitsika, ao ny mpampianatra efa ho tonga mitady anao, tsangana inga ny Maria, dia lasa mivoaka ny trano, tapaka teo ny kabary, tapaka teo zentana ny olona miara-mipetraka tamin'ny Maria tao, dia lasa tonga dia hoe nanaraka ny Maria ihany koa, fa ozy ireo lasa andehaka any amin'ny fasana hitomany any izy ozy. Ohatratsika malagasy nge rehefa mamanky fahoriantsika dia fitenitsika ny tsy tonga mendry fendro zay, fa ampionina anareo. Ka angamba ireto olona miara-mipetraka reto rehefa misy fitenenana ohatran'izany dia
tsangana tampoko Maria lasa de ozy izy reo hoe lasa andehaka any amin'ny fasana izy de lasa nanaraka tany koa ireo olona ireo. Andininy faharoa amby telopolo. Then when Mary was come where Jesus was and saw him, she fell down at his feet. Ary rehefa tonga teo amin'izay nisy an'i Jesosy Maria ka nahita an'i Jesosy de niantoraka teo atongany. Mbola misy fahasamihafana ihany amin'izy mirahavavy. Raha jerenao any amin'le andininy fa 1:20. Marta rehefa nahita an'i Jesosy tonga de tao anatin'ny fonony tena mavesatra ny tonga de noteneniny eo amin'ny andininy fa 1:20. Hoy Marta tamin'i Jesosy, Tompo, raha teto ianao de tsy maty ny anadahy. Fa ity amin'ny andininy fa 2:30 kosa misy lesona lehibe izay anarantsika. Rehefa tonga teo amin'i Jesosy Maria, tsy tonga de le tao anatin'ny fony akory, fa niantoraka teo tongotry Jesosy izy. Ohatrany niankohaka teo aminy, nanao fanajana azy, nilefitra amin'ny mahatompo amin'i Jesosy. Zany hoe miantoraka zany efa nilazaiko taminareo fa ry zareo silamo no mbola mitazona an'izany. Rehefa mahita olona ianao ka misy olatra somary maintimainty eto amin'ny androny eto, zany no ahafantarana ny silamo. Satria zareo rehefa makany am-piangonana, makany amin'ny moské indimy, mivavaka indimy isan'andro, de tena atehany amin'ny tany mihitsy io androny io, de mametraka olatra eo amin'ny androny. De ohatran'izany Maria rehefa tonga teo anatrehan'i Jesosy izy, tena niantoraka, niankohaka teo anatrehan'i Jesosy, teo atongotry Jesosy. Ary fianarana ho antsika koa zany. Rehefa manatona an'i Jesosy meo voninahitra aloha izy. Ajao ny mahatompo azy, ajao ny mahandriamanitra azy, ankalazao ny anarany, omeo voninahitra izy, isaora izy amin'ny zavatra rehetra. Taorinan'izany vao niteny tahaka ny tenin'ny Marta ihany, ny tenin'ny Maria hoe, Tompo, if thou hadst been here, my brother had not died. Raha teto mantsy ianao de tsy maty ny anadahako. 3:30. When Jesus therefore saw her weeping, rehefa nahita azy nitomany Jesosy. Rehefa nahitany Maria nitomany zany, tomany teo tongotry Jesosy izy. Ohatran'le natao ny fony izy mbola mpanota, ka nitomany teo tongotry Jesosy, ary nakotsy ny tongony tamin'ny ranomasony sy namoaka azy tamin'ny volondohany. De indro koa Maria fa mbola nitomany teo atongotry Jesosy tamin'izy niteny hoe raha teto ianao de tsy maty ny anadahako. Rehefa nahita azy nitomany Jesosy, ary ireo jiosy nanaraka azy koa, ireo jiosy zay nampionina azy tany an-trano, ireo jiosy zay niara-mivoaka taminy ka nandeha niazakazaka Maria ahitsenan'i Jesosy izy fa tsy hakany amin'ny fasana. Niazakazaka Maria de nanaraka azy koa ireo jiosy. Rehefa nitomany Maria de nitomany koa ireo jiosy. Ary rehefa nahita an'izany Jesosy de vonto ny fanahy. Jesosy ane tena manana fo antre, ary zany no nidinany tety ambonin'ny tany amonjy atsika zanak'olombelona. Tena tiany ane tsika. Olona nohariny mantsy, olona no volavolainy, no kendreny mba ho voninahiny, no kendreny mba hanome voninahitra azy, no kendreny mba ho fifaliany, nefa sy mba mifahotana ny fiainatsika, sy mba voafitaky ny devolontsika zanak'olombelona. Mangoraka amin'ny fon'ny Jesosy de nidina tety izy amonjy atsika. Mba mitaonanao, mba fataro zany alehibe ny fitiavan'i Jesosy zany.
Endriko izy fa mahita eto Maria mitomany, ny Jiosy mitomany, mangoraka amin'ny fon'ny Jesosy. Vonto ny fanahany. Atamin'izay dia hozy izy hoe aiza hozy ny nametrahanareo azy? Aiza ny nametrahanareo azy? Hozy izy ireo hoe andeha hizahantsika hozy. Dia jereo nge ny 5:30 hoe Jesosy nitomany. Nitomany Jesosy. Nahita any Maria nitomany. Nahita any reto Jiosy izay niaraka tamin'ny nitomany. Voakasika koa ny fon'ny Jesosy. Mitomany koa izy. Ianao rehefa mivavaka, aza manao tsenjery fotsiny. Na manao fombafomba. Fa tena mba makanesy ao anaty ain'Andriamanitra. Amin'ny fonao rehetra, amin'ny sainao rehetra, amin'ny fanahinao rehetra. Fa ho hitanao fa rehefa tena mandiny teny eo anaty ain'Andriamanitra ianao. Mieritreritra ny momba anao, ny ditranao, ny fahotanao, ny tsy fahamendrehanao, na teo anaty ain'Andriamanitra, na teo anaty ain'ny mpiarabelona, na tamin'izao fiainana nandalovanao firy taona ianao zao. Mba nanahoana ny fiainanao lasa? Mba nanahoana ny fifaneraseranao taman'olona? Efa tena dinidinihana zany rehetrarehetra zany. Ka atsapa ny tsy fahombiazanao ianao. Ary ahafantatra ny fitiavan'Andriamanitra. Te hijoho azy ireo ranomasonao ireo. Jesosy nitomany. Ary rehefa mitomany ianao eo am-pivavahana, mangoraka ihany koa ny fon'Andriamanitra. Ezekia, mpanjaka ny Israely indray mandeha dia nanirana ny Isaia hoe afaro ny ankonanao, amboary ny tranonao, fa ho faty ianao fa tsy ho velona. Rehefa nandrean'izany tamin'ny Isaia, Ezekia, dia nitodika tany amin'ny rindrina izy. Dia voalaza hoe nitomany mafy izy. Andriamanitra, tsarovy ny nandehanako teo anatrianao tamin'ny fahitsiny ny foko. Tsarovy ny nandehanako teo anatrianao tamin'ny fahamarinana sy ny fahitsiny ny foko. Dia nitomany Ezekia. Satria hoe ho faty izy, fa tsy ho velona. Izy nefa mbola manatena, mbola mba hanao zavatra hampandroso ny fanjakan'Andriamanitra. Dia nitomany izy. Hitan'Andriamanitra zany ranomasony zany. Mbola tsy tafavoaka ny tokotany akory Isaia. Dia nasian'Andriamanitra miveriny. Lazao Ezekia mpanjaka, fa efa henoko ny vavaka izay nataony, ary efa hitako ny ranomasony. Hono ahy, rehefa mba mivavaka ve ianao mba tena mitaraina? Ary rehefa mba mivavaka ve ianao mba hita eo amin'ny fiainanao ve zany hoe mitomany? Aza mieritreritra fotsiny hoe zany mitomany zany dia natao ho an'ny fifoazana. Zany mitomany zany dia natao ho an'ny olona mora mihetsi-po. Rehefa tena miaona amin'ny fanatrehan'Andriamanitra ianao, mirotsaka ny ranomasonao. Misy hira zay manao hoe ny miaradia amin'i Jesosy no tiako. Ahita ny Kalvari zay nijaliana, nampirotsaka ranomaso any fitiavany, ko anaraka azy aho fa voavela eloka. Fomba fivavahana aoka tsy arahanao zany, fa ny Baiboly no akarahanao. Ary raha mahita an' Jesosy mitomany ianao, aza mametsy ny olona mitomany. Raha mahita an' Jesosy mitomany ianao, mba tety avokoa fa nahoana tsy mampihetsi-po anao ve ny tenin'Andriamanitra? Tsy mampihetsi-po anao ve ny fitiavan'Andriamanitra, ny fitiavan'i Jesosy izay nisoloany ianao? Ianao ny tokony novonoina, ianao ny tokony nomboana tamin'ny hazo fijaliana, nefa Jesosy no nisolo toerana anao teo amin'ny hazo fijaliana. Mampitomany zany. Rehefa mitomany ianao, mangoraka ihany koa fon'i Jesosy. Aiza ny nametrahanareo azy ho Jesosy tompo? Dia hoy ireo hoe andeha izaha. Dia voalaza hoe Jesosy
notomany. Hoy ny olona hoe akory ny fitiavany an'ity lehilahy, an'io lehilahy io. Fa sasany kosa tamindreo olon'ireo ihany de ohatrany somary nametra-panontaniana kely, motsy an'ity lehilahy ty ve ozy no nanao zay tsy ahafatesan'io olona io. Fa maninona ho any misy olona manakina foany, maninona. Ny sasany eto milaza jereo ny fitiavan'io Jesosy io an'le Lazarosy maty. Fa ny sasany kosa de manakina, nga tsy hain'ity lehilahy ty nanao zay tsy nahafaten'io Lazarosy io. Ohatran'ny misy karazan'olona roa foana eo anoloan'ny fahamarinana toriana. Sasany dia manaiky, sasany dia metefany anatin'ny fony ny teny, ny sasany dia tena mandray amin'ny sainy, ny fony, ny fanahiny. Ny sasany kosa tady fanakianana. Engany mba ilahatra amin'iretsy olona mangorapo ianao, fa tsy ilahatra amin'iretsy mitady fanakianana. Andiny ny 7:30. Tamin'izay Jesosy dia vontondray ny fanahiny rehefa nakeo amin'ny fasana izy. Ary zoy izany ozy nisy vato lehibe napetraka teo. Vato lehibe napetraka teo amin'le fasana. Midina amin'ny vato boribory. Ary mba misy entre parenthèse kely ty. Iny vato boribory iny araka ny voalaza amin'ny mpandinika, tsy misy aniny maneran-tany afa-tsy eto Madagasikara sy any Israel. De misy mpandinika tantara moa milaza mihitsy hoe itsika malagasy misy amintsika malagasy taranaka Jiosy, taranaky Abrahama. Fa le mivato boribory ohatran'le ery amin'ny vavadina Ambohimanga, le mivato boribory lehibe reny tsy misy ahitanan'ireny manerana izao tontolo izao afa-tsy any Israel sy eto Madagasikara. De jereo koa nge ny zanak'Israely forana, tsika malagasy koa forana. Fa iny mo tsetsatetsa tsy aritra kely. Ny mpandinika ny tantara, ny mpanao fanadiadiana no mety andanila an'izany. Fa nahita n'ity hoe misy vato lehibe ty no mba nampatongako nilaza an'izay. De ozy Jesosy, esoro ny vato, le vato boribory ngeda be atapina an'le fasana zany. De eo ndray Marta sy ny tsy de finoana ao anatiny. Marta lay anabaviny maty ho ny 9:30. Marta lay anabaviny maty de niteny hoe Tompo, maimbo izy izao, fa efatrandro zay nandevenana azy. Tary Jesosy efa nilaza zany fananganana maty sy fiainana. Zay mino ana de maty azy ho velona indray. Zay rehetra velona ka mino ahy tsy ho faty mandrakizay. Mino zany va ianao? Eto ndray esoro ny vato Jesosy. Eo ian'le tsy finoana amin'ny maha olombelona. Ahoana ozy Marta? Tompozy, efa maimbo izy zao. Ohatran'ny tarany izy zao hoe ianao Jesosy, efa maimbo any izy zao hoe tsy hisy hevitra tsony. Maimbo izy zao fa efatrandro zay ny nandevenana azy. Fa zao ny valitenin'i Jesosy. Ary mentefa amiko sy aminao koa zany valitenin'i Jesosy zany. Andiny ny 20. Hoy Jesosy taminy, tsy efa voalazako va, fa raha mety mino ianao, if thou wouldest believe, raha ianao io mety manana finiavana, manana sitrapo, hino, thou shouldest see the glory of God. Ianao io de tokony ahita ny voninahitr'Andriamanitra. Raha mino ianao de ahita ny voninahitr'Andriamanitra. Zany ny efa nilazain'i Jesosy. Ary zany mbola lazain'i Jesosy amiko, lazain'i Jesosy aminao. Na inona toerana misy ianao, manana finoana an'Andriamanitra, na mandalo zavatsarotra, lala ny fanarana an'Andriamanitra mety misy zavatsarotra. Lala ny fanarana an'Andriamanitra mety mahatonga ny amponja. Lala ny fanarana an'Andriamanitra mety mampiorakoraka ny olona, manesy ny olona, manevateva ny olona. Fa raha mino an' Jesosy ianao,
ho hitanao ny voninahitr'Andriamanitra. Andininy fahefapolo. Tsy efa voalazako fa raha mety mino ianao ho hitanao ny voninahitr'Andriamanitra. Tena nampy ny Marta sy Maria ireo olona niaraka teo satria pluriel ny filazana eto amin'ny andininy raika amby efapolo manao hoe then they took away the stone from the place where the dead was laid. Ary izy ireo le olona niaraka tamin'ny Maria sy Marta ataony izy miravavy ahoana moa no anakisaka an'le vato goboribory be iny. Fa ireo olona ireo rehefa miteny Jesosy hoe esory ny vato, then they, ireo olona ireo, olona maro zany, dia nanaisotra an'ilay vato avy teo amin'ny toerany, dia ilay vato natampina ny toerana misy ilay maty. Ary tamin'izay Jesosy dia nanandratra ny masony. He lifted up his eyes. Jesosy zany rehefa mivavaka dia niandrandra ny lanitra izy. Akalamanjana koa moa ny toerana nisy. Niandrandra ny lanitra izy ka niteny hoe Father, I thank thee that thou hast heard me. Raio, misaotra anao a fa efa niaino ahy ianao. Fisaorana an'Andriamanitra ny nataon'i Jesosy voalohany. Rehefa mivavaka izy, tsika koa rehefa mivavaka, maiza misaotra an'Andriamanitra. Raio ozy, misaotra anao a fa efa niaino ahy ianao. Andininy faharoa amby efapolo. And I knew that thou hearest me always. Ary fantatro fa miaino ahy mandrakariva ianao. Nahoana moa Andriamanitra ny hoe miaino an' Jesosy mandrakariva? Satria Jesosy manao sitrapony ny rainy. Satria Jesosy tsy mba nahitana ota mihitsy, nalaim-panahy tamin'ny zavatra rehetra izy, nefa tsy mba nanota. Raha mankasitraka ota am-poko ao ny soratra masina, dia tsy miaino ahy Andriamanitra. Tsika koa zany rehefa mivavaka mitady an'Andriamanitra, esory ny ota, esory ny zavatra tsy araka ny sitrapon'Andriamanitra. Andriamanitra dia mitady mpivavaka aminy, ho tena hivavaka aminy amin'ny fanahy sy ny fahamarinana. Inona moa zany ota izany? Rehefa mipotsampy e, aza sarongitiny, aza afangaro amin'ny razana. Andriamanitra any an-danitra, be voninahitra sy masina. Aza afangaro amin'ny sikidy sy ny fanandrona. Andriamanitra be voninahitra mipetraka amin'ny seza fiandrianana any an-danitra. Aza afangaro amin'ny fanaovana fahotana amin'ny andavanandro ka alahady ihany no iantsona an'Andriamanitra. Fa tena esory mihitsy zay rehetra fahotana eo amin'ny fiainanao sy zay rehetra fofofofo fahotana. Fantatro Jesosy fa miaino ahy mandrakariva ianao. Ary Andriamanitra ne dia vonina iaino e, rehefa tena endry ny olona, rehefa manao sitrapon'Andriamanitra ne ianao e, miaino anao Andriamanitra. Fantatro Jesosy fa miaino ahy mandrakariva ianao. Fa noho ny amin'ireto vahoaka eto ireto, because of the people which stand by, noho ny amin'ny vahoaka zay mitsangana eto no itenenako, that they may believe that thou hast sent me. Mba hinoana izy ireo fa ianao no naniraka. Mba hinoana ireo vahoaka fa Andriamanitra no naniraka an' Jesosy. Ary tena marina zany. Jesosy tsy mba avy eto amin'ity tany ity. Jesosy dia avy any an-danitra. Jesosy tsy mpaminany irana tsotra, fa Jesosy lay tenin'Andriamanitra avy any an-danitra no notafiana nofo ka tonga teto amin'izao tontolo izao mba hamonjy atsika olombelona. Minoany zany ianao. Hafa raha samy hafa ity Jesosy tompo zay toriana aminao ity. Nisy olona ny raha mpitondra fivavahana hisambotra an' Jesosy indray mandeha, ho isie hisambotra an' Jesosy. Fa rehefa nandre ny toritenin' Jesosy, rehefa nahita ny fampianaran' Jesosy, na dia ny teny izay naloko ny vava amin'ny fotsiny azy, dia miverina tany amin'ireo naniraka azy, ireo isy ireo. Taitra ireo naniraka azy, fa nanina tsy nentinareo izy iosy. Dia hoy ireo namaly, tsy mbola nahita olona ny teny tahaka an'izany zahay. Hafa noho ny olona rehetra Jesosy. Mba meteza anaraka an' Jesosy ianao, meteza ho tiany Baiboly,
meteza iresaka amin'i Jesosy ianao, iova ny fiainanao, satria Jesosy zanak'Andriamanitra avy any an-danitra tonga eto ambonin'ny tany. De zao no voalaza fantatro izy fa ianao miainao mandrakariva fa noho ny am'reto vahoaka eto mba inon'ireo fa ianao no naniraka. Andiny fahatelo efapolo. And when he thus had spoken, ary efa niteny zany izy, he cried with a loud voice, Lazarus, come forth. Rehefa miteny izany izy, de niantso tamin'ny feo mahery, ry Lazarosy, mivoa. Andininy fahaefatra amby efapolo. Ary ilay olona maty de nivoaka, mbola misy fatorana ny tongony, nisy fehipaty, ary na nitarehany azy de mbola nisy mosoara. De hoy Jesosy vao izy, de ento mandeha. Frère Daouda moa de mahay mitantara an'io mihitsy. Izy mantsy mipetraka tamin'ny Moyen-Orient, malala ny fasana fanaon'ny olona any, mbola any ambany midina totohatra mihitsy izy rehefa mandevina, de miditra totohatra any ambany any no nametrahana ny Lazarosy. Koa rehefa niteny Jesosy hoe ry Lazarosy, mivoa, mbola misy fatorana ny tongony, misy fatorana ny tanany, de nitsambikimbikiny izy, tsambikimbikiny, mbola sarona ny tarehany, fa ny baiko ny Jesosy de nahatonga azy ho tafafo. Ny baiko ny Jesosy de nampatonga azy hiakatra tsikelikely. Ary rehefa tonga de hozy Jesosy hoe vao izy, rehefa tonga tetỳ atapon'ny tohatra zany, vao izy, avelao izy andeha. Mahagaga ne Jesosy tsantionany, zany vakiko taminao zany, fa zahay mampirisika anao mihitsy, vakio ny baiboly. Ary tsy tantara foronina io, tsy eritreritra olona zay mamorona tantara, fa tantara tena nisy, ary azo antoka ny nanoratra azy, satria mpianatra teo akaikin'i Jesosy. Hafa noho ny olona rehetra Jesosy, zanak'Andriamanitra Jesosy. Mahavonjy izy, mahasitrana izy, manafaka izy, ny zavatra takina de ny finoanao. Teneo nge ny andininy fa 5:20 hoe, tamin'izay izy de maro tamin'ny Jiosy zay nakeo amin'ny Maria, ka nahita ny zavatra nataon'i Jesosy no nino azy. Fa tetsy an-daniny araka ny voalazako aminao hoe mizara roa foana ny olona, fa tetsy an-daniny kosa ny sasany tamin'izy ireo, but some of them went their way to the Pharisees. Sasany tamin'ireo kosa de nandeha nakany amin'ny Fariseo and told them what things Jesus had done. Ka nilaza tamin'ireo Fariseo reo ny zavatra zay nataon'i Jesosy. Tsy nino izy, nilaza tamin'ny Fariseo ndray ireo olona ireo ny zavatra nataon'i Jesosy, fa reo nahita, nanatry maso, de tena nino fa zanak'Andriamanitra Jesosy. Rehefa mba mitantara aminao an'izany andininy zany, zany tantara zany, minoy anao fa zanak'Andriamanitra Jesosy. Atombo vakina amin'ny baiboly, miresah mandrakariva amin'ny Jesosy, vakio mandrakariva amin'ny baiboly, akatoavy eo amin'ny fiainanao amin'ny baiboly, ho hitanao iova ny fiainanao, iova ny tokantranonao, hiatsara, ary na de ity firenetsika ity azy. Ny fahamarinana hoy ny soratra masina, manandratra firenena. Ary raha mbatitsika ihany no andrandray izao tontolo zao, de ny fiovatsika, fiainam-panahintsika rehetrarehetra, miova tanteraka, manjary manaraka amin'i Jesosy, tonga kristianina marina, de hita ny firenetsika Andriamanitra. Afaka andraytsika zao. Tsy lalana fenondrozy mandrakariva, lalany fanarana an'Andriamanitra. Fa amin'ny zavatra zay misy, ilazao Jesosy. Ary matoky azy, ankino amin'i Jehovah ny lalana hoy ny soratra masina, ary matoky koa azy, fa ataony tanteraka. Ary fantaro, fa na de mandalo sarotra aza ny fiainana, Andriamanitra de endry. Zaho izy mahalala ny hevitra zay everako anareo,
hevitra tonga fiadanana fa tsy loza anome anareo farany misy fanantenana. Apitra ao amin'Andriamanitra mihitsy ny fatokianao. Azaferana mihitsy zay zavatra mety ataon'Andriamanitra eo amin'ny fiainanao. Fa matokia azy. Apitra ao aminy. Fanahinareo rehetra. Atsipazo mihitsy ara hoy ny teny. Cast upon him all your cares, for he himself careth for you. Atsipazo aminy reo fanahinao reo rehetra. Fa izy teniny mihitsy no miay anareo. Teny ene zany e. Manome toky ene zany. Tenin'Andriamanitra izany e. Ka raha sitsaka ao hiaraka hivavaka indray tsika. De enao mivavaha. Soran'Andriamanitra noho ny amin'ny teniny. De enao mivavaha koa eto eo amin'ny fiainanao manontolo. Ary manana finoana, manana fahatokina. Fa tsy amelanao irery Andriamanitra. Tsy amelanao irery izy. Hitantany tsy hivimbina ny dianao izy. Iny le hirantsika hoe mamelay raha lazan'izao eto am-pamarana. Le hirantsika hoe aza manadino ary hipiainy vavaka. Ny tonony original amin'iny de hafa. Fa ny feony fotsiny iny nalaitsika iny. Hoe aza manadino ary hipiainy vavaka. Fa ny tena tonony original iny what a friend we have in Jesus. Hoe sakaiza manahoana mo no ananatsika ao amin'i Jesosy. Jesosy lay sakaiza soa zay mitondra ny entanao, tombotsoa anananao ny mivavaka aminy. De aoriana kely misy an'izao andininy zao manao hoe zantoetra va ianao, be ny fahoriana, aza mba ho mety kivy ento am-bavaka. Aza mba ho mety kivy ento am-bavaka. Na misy varavarana mihidy aza eo anoloanao, rehefa mivavaka ianao, Andriamanitra nokatra varavarana hafa indray. Inona izany? De ho tanteraka eo amin'ny fiainanao zany. Anondrika amin'izao hivavaka to. Saotranao izay Andriamanitra no ny famondramponao sy ny fitiavanao. Mahafinaritra foana mamaky an'ity teninao ity. Mamondrafo amiko Tompo, na amin'izay teny mety membakavaka sy tsy mifanandrify. Mivavaka aminao fa nanao masina ny hitondra fandreseni-dahatra eo amin'ny olona. Ka tena andao zavatra tsy araka ny sitraponao ny olona. Hifikotra aminao, hanaraka anao. Ary na inona zavatra hatrehana. Andro sarotra mihitsy izao iainana izao. Nefa entina eo aminao. Zany rehetrarehetra izany. Mba ianao mihitsy no andray an-tanana. Ary ianao mihitsy no amonjy ny sambatan'olona. Amonjy ny sampianakaviana. Amonjy ny mpiray firenena aminay sy izao tontolo izao. Matoky ny famondramponao indrindra izay. Amin'ny anaran'i Jesosy Tompo, nanaovanay izany vavaka izany. Misaotra Tompo. Amen. Aleo ataontsika ny hira Jesosy lay sakaiza soa. 20 amin'ity firana ity ampelantanako ity. Jesosy lay sakaiza soa.
Jesosy tena matoky, Jesosy tena matoky, mitondra ny alaherinao, ny alaherona, fantany ny alemena, fantany ny alemena, toa mibavaka, vesanganetana ianao, sanganetana ianao, feno aiako, aiaiko, ento mambavaka amin'ny Jesosy aminao, toa mibavaka Jesosy aminao, nandamanao sakaiza, nandamanao iresaka aiza, toa mibavaka, eo an-tanany ianao manam-pionona, eo an-tanany ianao manam-pionona. Dia samy ho tahin'Andriamanitra indray saotra betsaka tompoko naharitra hatramin'ny farany, ary koa raha mpitso raha sitrapon'Andriamanitra dia misy fotoana ihany tsika ny maraina amin'ny 10 ora ary ny hariva amin'ny 3 ora sasany. Maraina zany amin'ny 10, satria mbola betsaka moa no tsy makany am-piangonana, dia mba avorion indray ny mpianakavy raha sitrapon'Andriamanitra ka velonay tsika maraina amin'ny 10 raha mpitso alahady ary ny tolakandro amin'ny 3 sasany. Samy tahin'Andriamanitra toly veloma tompoko.